Ny havana malala ao amin'ny Tompo, ity no andro alakamisy 26 janoary 2023. Omaly dia alarobia fa azafady fa anio vao alakamisy. Ny anjara mofon'aina ho antsika anio dia Salamo faha-89 andininy fahadimy ka hatramin'ny faha-18. Salamo faha-89 andininy fahadimy ka hatramin'ny faha-18. Io mivavaka isika. Tonga amin'ity alakamisy 26 janoary 2023 ity izay Jeso, Ianao no mbola nitaha anay, nanindra fo taminay, ary nampitombo ny andro hahavelomanay ka faly sy ravo izay ho amin'ity andro anio ity. Raha mba sitrakao Tompo ô, ampandehano amin'ny sitraponao izay, omeo anay ny teninao mba hahafantaranay indray fa ny teninao dia fanilo ny tongotray sy fanazavana ny lalanay. Mitenena Jesoa fa vonon-teny izay mpanomponao a. Amen. Salamo faha-89 a, andininy fahadimy ka hatramin'ny faha-18. Amin'ny anaran'i Jesoa. Ary ny lanitra hidera ny fahagagana ataonao Jehovah ô, ary ny fahamarinanao koa eo amin'ny fiangonan'ny olona masina. Fa izy any an-danitra no mitovy amin'i Jehovah, ary iza amin'ny zanak'ireo Andriamanitra no manahaka an'i Jehovah? Dia Andriamanitra matahotra eo amin'ny fiangonan'ny olo-masina, ary hajain'izay rehetra mandidy azy. Jehovah Andriamanitrao, iza mahery tahaka anao, Jehovah ô, ary manodidina anao ny fahamarinanao. Ianao no manapaka ny fisavoan'ny ranomasina, na manonja ny aliny, dia mampitsahatra azy ianao. Ianao no nanotoron'i Rahaba ho tahaka ny izay voavono, ny sandrinao mahery no nampielezanao ny fahavalonao. Anao ny lanitra, anao koa ny tany. Izao tontolo izao sy izay rehetra eo aminy, Ianao no nanorina azy. Ny avaratra sy ny atsimo, Ianao no nahary azy. Ny anaranao no hiboin'ny Tabara sy Hermona. Manan-tsandry mahery Ianao, mahery ny tananao, avo ny tananao ankavanana. Sy fitsarana no firenan'ny seza fiandriananao, famindram-po sy fahamarinana no meloa ny tavanao. Sambatra izay olona mahalala ny feo mahafaly, Jehovah ô, amin'ny fahazavan'ny tavanao no andehanany, ny anaranao no mandrakariva, ary ny fahamarinanao no fisandatany. Ny voninahitry ny hery ianao, ny voninahitry ny heriny ianao, ary amin'ny fankasitrahanao no isandratany tandrokay. Fa an'i Jehovah ny ampinganay, ary an'ny Ray Masin'i Israely Mpanjakanay. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Eto amin'ity lahatsoratra masina ity dia fankalazana an'i Jehovah, fanomezana voninahitra azy. Eto an'i Jehovah, fanomezana voninahitra. Lazaina fa Sambatra ny olona izay mahalala. Jehovah ô, ny fahazavanao, fahazavan'ny tavanao no andehanana. Sambatra samy sambatra izaho sy ianao raha mahalala fa tsy misy afa-tsy Jehovah irery no Andriamanitra. Jehovah ange no fiainana e, famindram-po sy fahamarinana no melohin'ny tavanao. Famindram-po sy fahamarinana. Zava-dehibe ny famindram-po satria tsara noho ny aina ny famindram-po. Ary ny fahamarinana, raha mandeha amin'ny fahamarinana ianao, dia izay no lazainy hoe, ary ny fahamarinanao no isandratana. Raha eo ny anaranao no faliany mandrakariva. Jehovah no mpinga. Ray Masin'i Israely no Mpanjaka. Ry havana, zava-dehibe izany. Eto dia mahery ny tananao, avo ny tananao ankavanana, manan-tsandry mahery ianao, pofon'izany vitany namoaka ny zanak'Israely teo am-bavahoan'ny Egyptiana nefa nampahoriana 430 taona, tafavoaka manetriketrika Voaka tamin'ny fitahiana manetriketrika satria tsy natelin'ny Ranomasina Mena ny firenena Israely fa iza nateliny tao? Farao sy ny miaramilany Egyptiana. Mbola ao ny epavy a! Mbola ao ambany ranomasina ao no sary an'izany mihitsy, mbola ao le epavy a! Izay misy ny kalesy sy ny namany tavela any ambanin'ny farambanin'ny ranomasina any. Ny havana malala. Lozan'izay miady amin'i Jehovah. Loza izay miady amin'ny fahamarinan'Andriamanitra. Tenin'Andriamanitra no fahamarinan'Andriamanitra. Koa amin'ity andro anio ity, andao izany tena hanaiky fa Jehovah irery ihany no Andriamanitra. Tsy misy mpanjaka Izy, tsy mbola afa-tsy Jehovah no Mpanjaka rehefa nandanitra, fa Jehovah no Mpamonjy efa dia tany, Izy izany, Jesoa ilay tonga hamonjy ahy sy hamonjy anao. Izy ilay nitady ahy sy nitady anao, ary tsy avelany tsika raha tsy hitany, ary ataony antsorina ireo tsoriny dia hoentiny dia anaovany fifaliana lehibe. Moa misy fifaliana lehibe noho izao? Dia isika sy izaho ary ianao hibebaka sy miala amin'ny ratsy fanaonao ka manantona ny Tompo. Tsaroako eto ry havana, tsaroanao eto koa ilay zanak'adala lasa nanao ny fanaony tany izy, nandany ny hareny tany, fa nony niverina teo amin'ny izy, dia raisina tamin'ny hafaliana, raisina tamin'ny bras ouvert, tonga dia noronin'ny rainy, mbola lavitra ary dia tazan'ny rainy, dia nihazakazaka ny rainy nitsena azy, dia tonga nifanehitra izy, dia nifanoka. Hay Jehovah Andriamanitra kay mbola manara-maso aho manara-maso anao n'inona manisy ianao mafy fo tsy mety mibebaka io tsy maintsy ampibebahana ianao aho averiny ao aminy ianao aho fa hozy izy miverena amiko fa efa nanavotra anao aho efa niantso ny anaranao aho ahy ianao zao dia izao no mamono fahadisoanao aho zao dia izao no mandevina ny faotanao aho tahaka ny fandevina ny zanany. Koa miverena faingana amin'ny Tompo aho, izaho sy ianao aho, satria Izy irery ihany no Jehovah Mpamonjy, Izy ihany no manana ny fahamarinana ho ahy, ary Izy ihany koa manana famindram-po ho antsika rehetra. Amen. Dera sy misaotra Anao izay Ray ô fa mamy dia mamy izany teninao izany. Ampandefero ny am-ponay. Ataovy manaiky hieky ny faotanay izay. Fa raha miaiky ny faotanay izay dia matoky sy marina ianao aho ka manadio anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra, ary ianao koa nefa niteny, Miverena amiko, fa efa nanavotra anao aho, efa niantso ny anaranao aho, ahy ianao. Izaho dia izaho mamono ny fahadisoanao aho, izaho dia izaho mandevina ny faotanao tahaka ny fandevina ny zanako. Dia marina aminay sy ny firenenay izany sy ny mpitondra eto aminay sy izay vahoaka malagasy rehetra sy izay monina eto amin'ity Madagasikara firenena ity sy malalanay ity. Dia sitrakay ny ary hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena anie ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelànay izay meloka taminay, aiza mitonona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, hanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Tanterahany avo indrindra amintsika anie izao tsodrano tononina amin'ny anaran'ny Ray Zanaka Fanahy Masina izao a. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany. Andriamanitry ny fanantenana anie hameno anareo amin'ny fifaliana sy ny fiadanana rehetra amin'ny finoanareo a, mba hitomboanareo amin'ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Koa miverena amiko ny Tompo a, fa efa nanavotra anao aho, efa niantso ny anaranao aho, ahy ianao, izao dia izao no mamono ny fahadisoanao aho, izao dia izao no mandevina ny fahotanao aho, tahaky ny fandivona ny zavona. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany a, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.